Zay ny amin'iny fanoraketina anatina fifanarana ny fifanomezan-tanana efa nisy teo amin'ny foibe-pitantanana Kabeny Etra sy ny sampandara malagasy edina amin'ny famotsim-bola sy ny famatsiam-bola ny fampirorona na ny samifinina izany. Zao jerentsika anivetrany ary ny fanampanazavana zay hoetiny Claude Arasolosan sy mahamirasoana avy amintsika ao anatin'ity fanetetiana ity. Ny eloka araketra dia anisan'ireo eloka fototra isian'ny famotsim-bola mba ahafana manamafy ny ady atao amin'ny famotsim-bola sy ny famatsiam-bola ny fampirorona sy manatsara ny fidiram-bola eo amin'ny fanjakana dia nosy ny avina ny maraina teo ny fifanaraha-piaramiasa eo amin'ny foibe-pitantanana Kabeny Etra sy ny sampandara malagasy iadina amin'ny famotsim-bola sy ny famatsiam-bola ny fampirorona na ny samifinina. Tanjona ny tsy vezivezen'ny vola maloto ao anatin'ny toe-karena ary ny iverenan'ny vola tokony ho hiditra anatin'ny kitapo-bola mpanjakana. Manana andraikitra amin'izay ny samifinina ary indrindra ny foibe-pitantanana Kabeny Etra. Maro ireo endrika ampiasain'ireo olona zany zay tsy te hanefa ny adidiny amin'ny fanjakana ka miala amin'izay tsy fandoava-kevitra zay dia ny tombony avy amin'iny no ampandalovina anatina endrika famotsim-bola. Zay no iveriko hoe antony be lehibe hoe maninona no mifanometanana, maninona no miara-miasa ny Direction Générale des Impôts sy ny samifinina satria ny asan'izy ireo dia asa mifampitohy. Tanjona dia anankiray ny tsy vezivezen'ny vola maloto ao anatin'ny toe-karena ary ny iverenan'izay vola tokony hiditra ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana. Manana andraikitra amin'izay ny samifinina ary tompona andraikitra amin'izay indrindrandrindra ny Direction Générale des Impôts. Ka ho anay dia manantena zava-dehibe ny samifinina zany amin'izay fifanaraha-piaramiasa zay. Ho an'ny taona 17 dia eo amin'ny 20 miliara ariary eo ny vola tafiditra ny avy eo anivon'ny sampandraran'ny Etra avy amin'ny alalan'ny rarana ampitain'ny samifinina. Efa nisy moa ny fiaramiasa teo amin'ny samifinina sy ny DGI teo aloha fanao mafisina tamin'ny alalany ity fanaovan-tsony ity izany. Marina fa efa nisy fiaramiasa teo aloha dia ity fanamafisana ity tena filana ihany koa mahatonga ny fanamafisana ity satria raha ny Direction Générale des Impôts fotsiny no resahana misy fifanarahana iraisam-pirenena ihany koa ataonay miaraka amin'ny hoe forum mondial ohatra zao ary misy fenitra tsy maintsy apetraka zany amin'ny fiaramiasa ny any ivelany ireo fangararana eo amin'ny fitantanana zany tena tediaviny ny fandrarana investisseur rehetrarehetra zay hiditra ny firenena anankiray mampandositra fandraraha zany ny tsy fisiana fangararana amin'ny fitantanana. Sady ahafahan'ny foibe-pitantanana Kabeny Etra manamafy ny fisorohana sy ny ady atao amin'ny eloka araketra sy ny évasion fiscale ny fifanaraha-piaramiasa nisy no ahafahan'ny samifinina miady amin'ny fomba mahomby kokoa amin'ny famotsim-bola sy ny famatsiam-bola ny fampirorona.